kilometatra ny ala Toamasina ny anavaratra amin'ny lalam-pirenena fadimy no misy Fenerive-Est. Ohatran'ny faritra Tsinanana rehetra dia mahay ny asa rary tokoa ny mponina aty. Raha mbola tohizana mianavaratra ihany ny dia andalo ny Soanieran'ny Vongo rehefa nahavita 7 kilometatra. Miampita baka ary izotra ho an'ny Andragaza. Eo Andragaza koa dia tsy maintsy mandray baka irendray raha teo ho an'ny fandrarazana. Amin'izany dia olalova ny manompana ho tazana amin'ny fasan'ny Anove. Horaisina ny baka farany eo Vabe ary dia hiatrika ny lalana tena ratsy mirefy 40 kilometatra hatrany Morona. Andalo ny kaskadin'ny Alapana avy eo dia ho tonga ny Manaravaratra izay 7 kilometatra miala ao Soanieran'ny Vongo. Fomba iray moa nentin'ny manako azy ingy, nentin'ny maneho ny akaton'i Madagasikara nandritry ny diany miala avy ao Fenerive-Est makany Manaravaratra. Misy fomba iray ihany koa entintsika anehoana ny akaton'i Madagasikara amin'ny fandefasana sary leopold isaky ny toerana iray. Ka manentana manako azy izahay andefy izay sary izay. Tsara pasahivina antsika ihany ny fomba fandraisana anjara alao ity fantinana ity. Fifanarana sary sy ronan-tsary ao amin'ny fandarana label gasy arahina eto amin'ny TVM ny alady amin'ny 3 tolakandro ny talata amin'ny 5:30. Aterina aty amin'ny TVM ny ronan-tsary 2 minitra sy 30 sekondra. Alefa amin'ny adresy mailaka label gasy @yahoo.fr kosa ny sary misy roapolo. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia ansoro eto laharana ireto. Isy loka ho zaraina amin'izany. Ny fandaratsika label gasy moa dia miezaka hatrany ny fandray aminao mpijery mba handray anjara amin'ny fandarana label gasy na amin'ny alalan'ny telefona izany na ihany koa amin'ny alalan'ny internet. Ka manasantsika handray anjara. Tamin'ny herintsika dia nanaraka niny ferme mahafinaritra be iny fa androany ihany koa sika dia anangana trano indray amin'ny alalan'ny animation 3D ity.